Salama fa tena mangatsiaka, nanao vakobako fa tena tsisy fika, molotra vakivaky ny tongotra mitretra, tsy mahate hikasi-drano e, azavoretra marina e, tsisy olona tsotra tsony zao fa glacé daholo zay olona hitanao. Ny akanjo hatramin'ny culotte efa quatrième couche, mikisina mitady tsy fo hatramin'ny rafotsy. Fa tia ny mahagaga, mahita foana isan'andro ianao efa ila body fotsy, misy zara raha miakanjo, mbola miseho mibika mibody short jean, so mba tsy tadidiny azy tsika hoe ririnina. Manaova mafana e, sao andraiky marary le mafana tiako tenenina, tsy any anaty bara eny. Atao ahoana raha zay ny hitanareo tsara, zavely idiran'ny rivotra na ny aloha na ny afara. Faly indray ahitanao fa ianao koa ne hitako e, ka n'aiza n'aiza misy anao de mankasitraka e, fa amin'ny heriny androany za aloha isitaka e, amin'ny tapabolana indray fa aza mipalipitaka e. Fahafaliana ny mpino katolika, nafana fo zareo amin'ity andro mangatsiaka, vory sy falifaly ny tsenany kardinaly tamin'ny afako malimalimalimalimaly. Feno olona ny sisin'arabe nandeha ny tsena ny kardinaly Désiré teny amin'ny aéroport ka hatrany Ivandry, de marobe tokoa ny mpino efa niandry. Izy moa mijoro avy ao anatin'le fiara, mikopakopaka masina sady mandalo, misy aza tonga de nazo fahasoavana tampoka, tena vao nijereny ato de sitrana amin'ny maso. Maro ny olo manakaja naneho fankasitrahana, niarahaba de nanoroka ny tanany, fa fany marina ve iny rehefa avorohana? Ratsy zany aloha zay mba hanoroka voalohany, fa manoroka eo daholo irakoto sirabe, tsy maintsy ihany ny tanany kardinaly Désiré. Vazivazy miainga ihany fa zao ny nafarany, ndao ozy ny ratsy ho resena amin'ny tsararany. Ay zany ralobo fangazany ny fanarahany, fangatsy le afrobeat ndray zao mipetahany. Ay zany e. Oui, oui. Otaty. Ay ralobo. Ty alevy. Ty le izy a. Alefa so. Alay, kely bara dimy. Lao. Queen of the highest producer. Mbarotra tompoko de aza miala fa dokam-barotra tompoko. Telma double ton internet pour le même prix. Profite des bonus sur les offres Telmanet. Tape le #322 *8#. Telma, safidiko numéro 1 malagasy. Un projet réalisé, nous avons une adresse pour vous. Kentia Domiciliation, création et modification de votre société, la domiciliation de votre siège social, demande de visa, permis et licence. Et pour l'étude de marché, Kentia Domiciliation, le partenaire de choix en investissement. Kaiza salama daholo, na ny tamana na ny kinoly, nareo zay sasatra miandry amin'ny pôly, nareo zoera tsy mahafaty bôly. Efa nafarana ny soldat, tonga masiky kilasy an'la, fomba malalaka tsy solfa fa tonga de das to dis to da. Tsy anganongano na arirarira fa fantsy milentika arivariva, aka fanjakana ny faritra iva, ho avy eo raha mora fa za marikivy. Aiza ho aiza ny anaovana bal rehefa avy mitsena ny kardinal, fa tsy miraika amin'izany raha Charles sy ho écran hijereny final. Salama tompoko, manasa anao a, anara-bavao a, salama tompoko, vavao antsara, antsiry, ankiry, tsy mitanily. Classe info ty ninona, ovaina kely le filinina, le ty de le ty tsy maninona, ampinan'le ty tsy maninona. So misy adino aninona hein? So voakidnapinina hein? Avoay zay vaovao nampirime hein? Ho alalinina point alalinina hein? Ny resaka kidnapinina ihany, iza? Zany ndray ve tsy karana? Fa zay nga tsy poince kidnapena fa ohatran'ny karana foana ny teny. Vao haingana teo anie ka lasa tany, iza? Sabira Vasram, resaka sérieux fa tsy basy rano en plus n'izany le izy madama. Tany izy 31 ora tsy navoaka raha tsy nandoa vola, natsipin-dry lerony teny amin'ny digy rehefa avy nampinana amin'ny mangidy. Million d'ariary izy zay vao naveriny, tena matihanina ireo mpaka an-keriny, izy hita hoe valaka lany ny heriny, lasa ny vola tsy nisy fa merina. Mila mailo, mailo mailo fa betsaka loatra ny ratsy mila me de mevera aza ela fa ny mpanao ratsy ne tsy mety ho lany e. Mpampianatse, mpampianatse, ka ampijaliko aty mpanabe, rozy mitaky ty lamony. Otrino tsy mahefa raho, tsy mety ampianatry izy isik'izao, ka raha tsy manjary base éducation, grevinjare ily tsy 3 volana, ikalafanja tsy mety mivolana. Aboay dralanay, ampianaro ty ajaja hay. Aboay drala, ampianaro ty ajaja. Iaha, iha, tentena ro menatse, mitsoka osoro menake, aoka zay fa manjerake, zay tsy mazaka mipetrake. Efa io dralanao, akaiza? Efa io dralanao, efa anome ny FMI millions de dollars zao tsy haiko ty. Efa nalain'ny FMI tamin'ny kesiny 44 millions de dollars, ho alefaka ty ka tandremo so miesona ho avy mibobo fa ndeha milahara. Atao inona ndray zao le vola lazaina ndray zao fa ho fampandrosoana, toekarena hoe kolikoly, aleloia atao amatsina devoly. Toa tsy volan'ny babanao, toa tsy volan'ny endrinao, toa tsy volan'ny président, angamba volan'ny tonton. De nijoboka anazy zay tsy maintsy hidoboka. I Steve koa zao de hijoboka rehefa kobo tsy maintsy midoboka, fa iza kay le Steve zala ohatran'ny tarina no mpazaba e. Nangalatra 4000 euros hividianana ny bafy lasa micro, tsy hay aloha fa izy moty mihira. Savy aranjersa no vidiny. Tsisy idirana. Volan'ny ray tampony nalainy, nitory mantsy le zokony lahy. Steve koa mpamosavy malaimy, alatra venona voky any lahy. Simba zao ny kariera, manala baraka manajera, amin'ny manaraka mba mihevera, aka ihany ve de frera? Hafatra kely ho an'ny tanora, fiainana sarotra fa tsy raha mora, mila mikarama fa tsy midororo, sady efa miavansa zao ny amin'ny vola. Ty volo ty anie tsy mampilamina, be very vola zao tamin'ny mondial, ny tetateta naka favori, soavaly be tongotra kay neny ty. Be kajy fa diso pronostic, afaka devoly aloha ny Belgique, niezaka Angleterre fa tsy nety, mais jus de papaye aloha Elisabeth. Afaka minitra maro na vitsivitsy, ifandony Mbappé sy Modric, Rakitic, Griezmann, zay maharesy eo tompony, point final. Tsofy rano mba ho tafita, mba ho tafita, irareo mba ho tafita, mba ho tafita, efa be dia be ny navita, navita, zay mitady aneny mahita, mahita. Na te hanampy anay, na te hiantso anay, kajy anay, Misaotra tompoko, misaotra anah hoe, nanara-bava hoe, misaotra tompoko, ny vaovao antsara, antsira, ankery, tsy mitanila, misaotra veloma e, veloma e, zay, zay, zay hoa, zay, zay.